Rehefa misy olona iny ambany iny. Efa vita ary andraso ay. Manahirana koa ky manao itony kapa be levura be anareo itony ka. Eny tianao eny. Zakiry mi tena kamo be ody any an-trano any a. Za tsy mahavita mody any ako fa tonga andry dia iaina tsy fisin-drano indray dia mampijerijery fotsiny. Toragan dia ody fa le ty e. Tsy haiko ny endrina na ahoana fa ny anahy fa commenceko miakatra aty amin'ny oroko aty fofona pupusako. Tsy dia mitete foana ranga fa ndao ody fa. Aiza ve kiko? Io rano iny tena antoko ny fiainany tena olombelona vahoaka malagasy nefa io tena ampahoriana an'ilay olona eto amin'ity tany ity. Nareo mba aiza koa mba manaraka vaovao. Vaovao n'inona indray? Efa mikarakara an'izany ny ministeran rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana amin'izao. Karakara inona? Karakara fanamboarana an'ireo tuyau rehetra mahatonga ny rano tsy mandeha ireo. Palahoasina mpanao politika indray nenonareo. Tsy palahoasy zany fa hisy fitsangam-bato atsangana mihitsy eny Amandro Seza amin'izany asa izany. Fa tsika koa neny mila mahay mianatra mampiasa an'ilay rano ny tena marina. Botry, aiza indray misy matière an'izany? Mila fikojakojana io rano ohatra hoe rehefa mba miborosy nify dia rano eraky ny vera ihany dia ampy fa tsy atopatopy eraky ny tanàna fotsiny ilay rano nefa rehefa tsisy avy eo menimena. Ka zaka izy tia lalan'izany fa mila misitraka rano madio sy ara-dalàna fotsiny koa fantatro a. Zany ky olona mandoha vola fa tsara mangataka amin'zareo e. Dia aza zany menomenona anareo eraky ny lalana eo ka. Ka izako ny tokony menomenona koa sa aiza ny tokony tarainy? Mivavaka io fotsiny tataka fa tsisy henonao izany. Henonao zany razon-damosy koa zareo. Amin'ny 16, 17, 18 zao misy herinandro nasionaly momba ny rano eny amin'ny kianjan'ny Bariady. Enonareo manala ny fonareo sy ny fanontaniana izay ilainareo. Tonga avy eny. Na koa ky atao eny inona dikan'izany? Misy taondy 20 mahery eny afaka mamaly ny fanontanianareo rehetra misehatra momba ny rano daholo ireo taondy rehetra ireo. Hitany eny reny tuyau rehetrarehetra mitondra rano any ambanin'ny tany reny hosoloina daholo reny manerana amin'ny Madagasikara dia ilay fitaovana mpamokatra an'ilay rano ampiana savozina daholo dia mba mila faharetantsika amin'izay fotoana izay rehefa mandeha ilay asa satria misy fikorontanana io. Fa nefa hitondra vahaolana ho antsika malagasy rehetra nefa dia tsy tokony memenina alohatsika mba mifampikomprendre. Dia mba mila miaritra kely an'izay aloha tsika mba ahafahana misitraka rano madio sy ara-dalàna sy tsy misy olana intsony. Azony eny ilay izy dia izay mihitsy no mahatonga ny herinandro nasionaly momba ny rano eny amin'ny stade Bariama Mahamasina io. Dia any nareo mametraka ny fanontaniana rehetra izay tianareo apetraka momba ministeran'ny rano sy izay momba ny rano rehetra manitikitika anareo any. Sady fidirana maimay Ary andraso aho Ometsika lanja ny tahirin-drano ho antoky ny fampandrosoana maharitra eo ambany fiain'Andriamatoa Andry Rajoelina filohan'ny Repoblika Madagasikara Hatrehin'Andriamatoa Lalain'Andriana Melasoa ministry ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana fankalazana ny herinandro nasionaly momba ny rano ny 6, 7, 8 aprily 2024 ao amin'ny Kianjam-Bary Mahamasina. Ahitanao fametrahana ny vato fototra sy fanolorana fitaovana ho an'ny toeram-pamokaran-drano madio ao Mandro Seza. Trano eva misa 20 misokatra ho an'ny daholobe manomboka amin'ny 7 ora maraina. Famelabelara-kevitra momba ireo loha-hevitra, ny sehatra tsy miankina sy ny tamberina ndraikitra andrasana amin'ireo orinasa, ny fitantanana ireo tahirin-drano manoloana ny fivaovan'ny toetrandro, ny fahaiza-mitantana. Tongava maro fa tsy misy vidim-pidirana.